Ampifiry indray ry havana malala no azontsika misaotra an'Andriamanitra, mihaona toy izao, hamaky ny tenin'Andriamanitra, handray fampianarana tsara izany koa ary isaorantsika ny Tompo nanome volana vaovao indray ary nanome lohahevitra vaovao ho ampanjinina amin'ity volana aogositra ity. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny faranana rahateo izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fanamasinana ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy famafazan-dra an'i Jesoa Kristy, hampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Sabotsy, 1 Aogositra 2026, Ibanjinantsika lohahevitra vaovao hoe Matoky amin'ny asany ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko, aza hita tanatiko misaora anarany masina. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko, ary aza misy hadinonao ny fitahiany rehetra, izay mamela ny heloko rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra, izay manavotra ny ainao tsy hidina any an-davaka, izay manarona famindram-po sy fiantrana anao. Amen. Hivavaka isika. Ry Jesoa Kristy Tomponay ô, misaotra Anao izahay fa miahy ny fiainanay Ianao, fa velona hatrampamonjena izahay, ary eo ambany fahasoavanao nahatozao anay. Mankalaza Anao izahay Tompo, midera ny Anaranao Masina izahay, mamehy voninahitra Anao Andriamanitra Tsitoha izahay, fa Andriamanitra Mpanao ny tsara Ianao. Tompo ô, mahatsiaro tena izay efa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao miaiky ny fahadisoanay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, hamantaranay ny tokony hatao indray, indrindra ny amin'ireo hevitra vaovao omenao anay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay no anaovanay ny vavakay. Amen. Ny mifinena ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo voalohany, ny andininy voalohany sy faharoa. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Sambatra ny olona izay tsy mandeha amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy, ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota, ary tsy miperaky ny fipetrahan'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah ny sitrany, eny, ny lalàny saintsaininy andro aman'alina. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana. Ny hofonaina ho antsika anio ka nandrenesika teo, Salamo voalohany andininy voalohany sy faharoa, Salamo milaza ny tsy fitovian'ny tsara fanahy sy ny ratsy fanahy. Ny fahasambaran'ny olona mahatoky. Ny fahasambarana dia avy amin'ny safidy ataon'ny olona. Sambatra, toetry ny olona misitraka ny fitahiana avy amin'Andriamanitra, mizotra amin'ny fahatsarana hatrany ny fiainany, ary toa zary mifanohitra amin'ny dingana miharatsy. Mandeha manaraka hevitra ratsy. Mijoro manomboka miaina amin'ny faharatsiana. Mipetraka toa lasa fomba fiaina ilay tsy mety. Manomboka mizotra amin'ny eritreritry ny fahalavoana ny olona ao amin'io ary raha tsy voatandrina dia lasa fiainana ka miafara amin'ny fahaverezana. Koa ny fahasambarana ary dia ny safidin'ny olona hiala amin'izany lalana tsy izy izany. Ny fahasambarana dia mitarika fifaliana amin'ny lalàn'Andriamanitra. Ny lalàna dia tsy didy fotsiny fa natao hotandremana fa fampianaran'Andriamanitra mitarika ny mpino iray ao amin'ny fiainana tsara sady maharitra. Tonga mifaly amin'ny tenin'Andriamanitra, mitoetra amin'ny maha olo-marina azy ka misaina ny tenin'Andriamanitra andro aman'alina, mamaky mamerimberina, mampiditra ao am-po, mitondra fifaliana ho azy ny fiainana izany. Ny mpino dia tokony hiaina amin'ny fahasambarana avokoa satria tsy ny fiainana ivelany no mibaiko azy fa ilay safidy sy ny tenin'Andriamanitra izay voaray. Saino izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao ny mofon'aina nomeno anay izay ilazana ny fahasambaran'ny olona mahatoky, ka ny fahasambarana dia avy amin'ny safidy ataon'ny olona sy mitarika fifaliana amin'ny lalàn'Andriamanitra. Zay Tompo faharoan-tenanay ho Anao amin'ny fiainana famonjena dia ny finoana an'i Jesoa Kristy sy ny Teninao Andriamanitra. Mivavaka aminao izay ao an-tompon'anjara rehetra sy ny vahoakanao Andriamanitra rehetra hiatrika fanompoavana rahampitso izay fety taranaka. Koa Tompo ombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositraninao ireo marary. Ampirezo ireo mana-manjo, toandro ireo marefo sy kola ary vonjeo ireo sahirana sy mahantra. Tahio ny asa sy ny fihazakazahana indray amin'ity anio ity, fikasana tsara rehetra, Ianao no homba, Ianao ny hitahy, Ianao no hahatanteraka. Tompo ô, vangio ny firenenay. Ny vavakay dia teo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ary nampianatra anay nivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ny tsodrano izay atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny faharetana sy ny finoana anie hampiray hevitra anareo araka an'i Kristy Jesoa. Bosaina iray sy vavy iray, ny rano mankalaza an'Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy Tompontsika, hatramin'izao ndraika ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.